Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankavaliana hatrany no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma, sabotsy ary ny alahady ho avy izao indray. Amin'ny ankapobeny aloha raha ho an'ny 2 andro ho avy dia mbola ny tsioka somary mangatsiaka avy aty atsimo atsinanana no handrafitra ny mety ho toetry ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy, raha toa ka ny tsioka malefaka miovaova tsy marin-toerana kosa amin'iny ilany andrefan'ny nosy iny ary dia mbola mitoetra hatrany ihany koa ny orana amin'iny faritra atsinanana iny izany sy amin'iny Analanjirofo iny amin'ny ankapobeny ho an'izay 3 andro ho avy izay. Ho an'ny rahampitso maraina ary hojerentsika avy hatrany, mbola misy ny orana malefaka ho an'ny Analanjirofo sy ny Atsinanana ho an'izay maraina izay. Tahaka izany ihany koa ny sisan'oram-baratra ho amin'iny morontsiraky ny Sofia sy Boeny ka hatramin'iny tendrony avaratry ny faritra Melaky iny, raha toa ka somary mandrahondrahona ny morontsiraky ny faritra Menabe. Mandrahondrahona hatrany ihany koa ny ilana atsinanan'ny afovoan-tany izay mety arahan'ny erika hatrany eny antsefatsefany eny, raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritra sisa. Raha ny tolakandro ho an'ny rahampitso dia mbola ahitana izay orana tandrifin-drahona izay ny faritra maro manerana ny nosy izay mety haran-kotroka izy aty amin'ny andrefan'ny nosy iny, somary maina kosa aloha ny morontsirak'i Sava sy ny tendrony avaratry ny nosy ary amin'iny morontsiraky ny morontsiraka atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny Androy ary amin'iny faritra Anosy iny. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidididina ny 16 ka hatramin'ny 25 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 21 ka hatramin'ny 28 kosa morontsiraka atsinanana, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra izany ho an'ny rahampitso dia 35 degré Celsius any amin'iny Toliara iny. Ny fizotrin'izay hatrany ho an'ny sabotsy kosa indray dia ny tolakandro moa indrindra indrindra dia mbola ahitana izay orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka ny ilany andrefan'ny nosy manontolo, mbola hanorana ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny atsinanana manontolo ka hatraty amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny. Ny somary maimaina izany dia mbola aty amin'iny tendrony atsimon'ny nosy iny. Ny maripana ho an'ny sabotsy moa dia manodididina ny 17 ka hatramin'ny 25 ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 28 hatrany morontsiraka atsinanana, raha toa ka mbola 22 ka hatramin'ny 35 morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana hatrany aloha amin'ny faritra atsimo andrefana, 35 degré Celsius. Ary hamaranana azy kosa dia ny alahady, saika ho maina kosa noho ny faritra maro manerana ny nosy amin'ny ankapobeny ny tolakandro. Ahitana tandrifin-drahona mety hanan-kotroka hatrany kosa aloha ny amin'iny atitan'i Menabe, morontsiraky ny faritra Melaky iny ary ny tendron'ny faritra Atsimo Andrefana. Mbola mitoetra hatrany koa ny orana malefaka raha ho an'ny Atsinanana sy Analanjirofo ary dia mbola misy tandrifin-drahona mety hanan-kotroka ny morontsiraky ny Sofia sy amin'iny Analalava iny. Maina ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny alahady dia somary natana fiakarany amin'ny ankapobeny, misongadina ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy, manodidina ny 17 ka hatramin'ny 25 izay maripana izay ho an'ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 23 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia ny faritra Androy sy ny faritra Atsimo Andrefana, 35 degré Celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.